Bună ziua, sunt politice, se atrage, tonat în tipata, anatone tu cu ASVM, atani, ați emoționalna, si sa fa, de ni se atrage, ni sa cacacana, anatone ni putan în filamina, azireu, araca, aninambara, ni flupine neteolu, eri raționar ma piana, de a anusurita ni infa, manamelca, izani, fiecca, aton ni e propolitice, si ni putan în filamina, izani, ni tenani. Manamelika ny isakatsakana amin'ny fanehoan-kevitra mandritra ny fisodiam-paritra izay notanterahan'ny filoham-pirenena teo aloha era Jaunard Mampianina. Isakatsakana izay nisy tany Atsimo Atsinanana sy tany amin'ny faritra Sava. Taliana mihitsy a eo amin'ny fampiarana ity tany tandalàna ity a satria dia heverina fa tena fototry ny demokrasia izany a, fototry ny fitoniana izany a, ary izany fahalalàna izany a, ny fanajanana izany a dia tokony hiteraka fitoniana eo amin'ny firenena iray manontolo ka dia zay aloha zavatra niseho teo fa ny teny an-dalana rehetra tao a Sambava, Voaimara indrindrindrindra dia tao Daraina izay lalana anelanelan'ny Voaimara sy Ambilobe ary hatrany Ambilobe a dia mahavariana ny zavatra miseho eny an-dalana eny satria isaky ny misy zao ny antsoina hoe barazy na polisy na zandary ireny a dia eo dia alaina sary zahay a dia alaina video izahay ary efa niditra tao amin'ny tanàna ny Voaimara sy Ambilobe a dia tena mahavariana le izy tena mahavariana mihitsy le izy ohatra ny sanatry ny vava hoe any amin'ny tany miady ireny ianao a fa dia isaky ny telopolo metra zakamba dia eo lahatra eny ny zandary a dia maka sary a dia maka video ndray mandeha moa dia mijanona mihitsy dia miteny hoe ozareo a mba miarahakely ihany indre rehefa akasary tahaka amin'izany ianao fa tena tsy fanajana ny fahalalahana mihitsy zao ataonareo izao ka ny anay ty tsy maintsy manao tatitra izahay fa tsy manao tatitra any amin'ny reo lehibe anay izahay dia ampilazanantsika zany hoe zay a no zavatra misy fa mihoatra noho izany zao izaika no lesary sa Jaunard Mampianina nge fa fantatry ny olona dia tsy ho fantatra zareo hoe atao inatsony lesary fa nilazana zany hoe maketsy izy dia makeroa izy a dia zao ny ataony ao anatin'le izy fa ny tena zavatra manahirana tsy le hoe fanohitohinana andra Jaunard Mampianina sy ny delegasiona tsy hiteny na ny eo hevitra fa le fampiororona mihitsy a an'le vahoaka ary tena miendrika fampiororoana le fisiana mpitandro filaminana mijoro etsero ary amin'izy ireny azy dia misy mihitsy ny miteny amin'ny olona hoe aza mankany ianareo fa mbola tsy tao anatin'le trano fivoriana moa zany dia hoe tsy ho avy eo nge zany raha Jaunard Mampianina zany nareo fitahany zany fotsiny fa tsy ho avy eo nareo aza mandeha mankany nareo so sanatry misy zavatra miseho eto sy ny sisa everinay a fa dia na zavatra tena manohitohina mihitsy zany a ny fahalalana fahalalana zay averipeto zay mahatonga amin'ity hoe tany tandalàna fa iantohan'ny iantohan'ny constitution antsika zany iantohan'ny lalam-panorena antoka isian'ny fitoniana sy fifidianana malalaka ny fiantohana ny fahalalana ry ko ny isian'ny fitoviana lenta eo amin'ny mpiaradia amin'ny fanjakana sy ny ivelan'ny fitondrana hoy ity filoha teo aloha ity nanamafy ihany ko izy fa tsy matahotra say ary vonina ifaninana amin'ny fifidianana tsy matahotra ifaninana raha Jaunard Mampianina dia samy faninana ary raha Jaunard Mampianina dia vonina ny faninana fotoana zay anaovana an'izany a misy fotoana ny zavatra rehetrarehetra nisongadina moa ireo nandritra ny fionany tamin'ny mpanao gazety no tanterahan'ny antoko HVM androany teny amin'ny fohibe ny andraharo.